hetahetanay Jesosy a. Ny vavaka rehetra izay nasandratray dia mino izay fa hamaly anay Ianao araka ny haben'ny indrafonao sy ny fitiavanao. Izany tokoa Jesosy. Tsara antoka amin'ny mandrakizay anay satria manana Anao ilay efa manomana izany ho anay. Tsara hiavy Ianao. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Mametraka am-bavaka manokana izahay ny Fiangonana fpvm eto amin'izao tanànan'Antanetibe izao. Mba ho tena vavahadin'ny lanitra tokoa Jesosy, hidinanao sy hiakaranao, handraisanao ny vavaka rehetra izay asandratry ny mpanomponao. Io ny asa Jesosy. Ianao tompon'ny asa, hahatanteraka ny teninao hoe raha miasa, iza moa no hahasakana? Ka na inona na inona Jesosy a, fikasana, hananganana izany tempolinao izany, ny programa rehetra, ny plan rehetra, ny drafitra maty paika efa novolavolaina, mba ho tanteraka soamantsara izany Jesosy, hisehoany ny voninahitrao. Misaotra Jesosy. Izay rehetra vitanay teto androany, izay rehetra natolotray teto androany, ho ampitomboinao izany. 1100 tsy manam-pahataperana an'alinaliny an'alin-kisa mihitsy izany Jesosy a, mba hahatontosa ny fananganana ny tranonao. Vavaka manokana izay ho an'ny mpitandrina, mpiara-miasa rehetra ao anatin'izany fiangonana izany, mba Ianao Jesosy o, hahatanteraka ny teninao fa ny mpanompo efa nofidiko tsy mba hariako.